Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 20 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 21 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra ka mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Morombe sy ny Tanjona Vohimena rahampitso 20 septambra. Manjifa fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra manomboka eo Morombe hatrany amin'ny Tanjona Vohimena. Etsy andanin'izay dia tombanana hahery ihany koa ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana izany manomboka rahampitso sabotsy 20 septambra. Vinavinaina ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja manomboka anio 19 septambra hatramin'ny rahampitso 20 septambra ho an'ny morontsiraky atsimo andrefana, Androy ary Anosy. Manomboka rahampitso sabotsy 20 septambra kosa ho an'ny morontsiraky atsimo atsinanana. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny morontsiraky atsimo andrefana, Androy ary Anosy. Miloko mavo ny morontsiraky atsimo atsinanana. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona vitsy ny tapany atsimo. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, Anonjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 35 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino Mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana, miovaova ny fitsiokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino Mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.